Rabenja ve lesy dia ho atahoran'lah. Bandy be vava fotsiny io. Oay le taraiky be lisany a. Ahoana? Oay le. Tena tsatsa fokonolona ange le dalo. Aiza koa zany e. Tena tsatsa hoa. Tena tavela zany hono ny anarany. Zavatra natomboka ho ahy tsy maintsy faranana. Sady zay sy tavelo miaraka makany fa nga za mandeha irery. Fa tavelo inona foana e? Efa hoe maty tavelo. Io zao, io zao ny vadinao madama. Efa nandray karama ara-dalàna tsara izy tamin'ity volana ity. Humm, tena eo mihitsy. Tsisy afetsena izany e. Ny olona rehefa tiana dia tsy maintsy mitady zavatra ohatry ny hoe hahasoa anazy. Azonao izany e. Le mpiasa rehetra ao zany an, efa tsisy mety hidina any anaty lavaka intsony angady vato fa mitady hikomy. An? Kefo zany ko. Maty izy e. Maty? Le tavelo tavelon'lahy iny ve zany? Maty nisy namono lery. Ny orinasa mantsy mila olona célibataire, olona mahatoky, olona matanjaka satria somary mafimafy ny asa dia raha mety aminao dia voaray ho isan'ny mpiasa ianao. Mety ka. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana Fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery. Andray kosa ry Mbalo, tena tampoka be izany fialanao izany an! Tena tsy mety ka tena marina e! Aiza kosa moa dia hoe tampoka madama? Efa elaela ihany aho anie no nandefa an'ireo dossier-ko ireo tany amina orinasa maromaro e! Humm. Fa maninona anefa izany tapohana ohatr'izao e? Ka mbola tsy tena matotra kosa ange ilay asa e! Raha ny tamin'ireny aho no tonga dia miteny dia na ianao ihany ary mety hiteny hoe ah efa mba manomboka mampitamby asa koa ry Mbalo ka! Dia aleoko nangina. Humm. Tena marina aloha izany e! Fa asa inona izany hitanao izany? Ilay izy mitovitovy amin'ny asa nataoko tato aminareo tato ihany. Izany hoe manara-maso ny mpiasa aho dia manara-maso ny asa vita. Hum, hay kosa ve? Ka raha vazo mitavy mitovy ihany ve ry Mbalo maninona no miampita lakana? Sa nisy zavatra nataonay tato tsy nety taminao na nahasosotra anao? Aa ka! Iny kosa indray aloha dia tena mankasitraka be dia be anao aho Madame Rasinoro a! Tena nahafinaritra mihitsy ny fifandraisantsika sy ny fifankatiavantsika ny tato a! Tena mankasitraka be dia be a! Humm, tsisy isaoranao zany e! Ny soa vitanao a sy ny tsara vitanao tato am fiasana, zay a no maha maha-pasiaka na tsy maha-pasiaka ahy fa Misaotra anao na zany aza. Ie. Sady na zany koa ary ange. Nahafinaritra ny fandraisanao anah teto e. Tsy niraisinao ohatran'ny mpiasa rehetra rehetra mihitsy aho teto. Zao aho zao ty hiala, mbola tsy ady akory ny hoe hisarahantsika fa mbola anatin'ny fifankatiavana ihany. Izany hoe tsy maintsy mbô mitady zavatra mba tsaratsara kokoa e. Fomban-javatra ihany izany ka. Ny olombelona tsy maintsy mikatsaka ny tsaratsara kokoa. Ireny moa no vitako fa tsy afa-manoatra aho. Hum. Fa aiza moa izany izany toerana vaovao iasanao izany? Ah, izy teto Antananarivo ihany aho no nahita an'ilay izy. Fa ilay tena iasako an, hoe any amin'izany Androrona izany. Hum. Sady izaho koa anie tsy hoe izao dia izao akory aho dia hiala e. Mbola any amin'ny faramparan'ny volana any. Tena miala tsiny angaha patron fa ohatry ny mateti-piavotry ny sotro kely mihitsy aho marina. Tsy izany mantsy fa nafarangaran-dretsy aho ka tiako. Ah, efa fantatro letsy ny momba an'iny ah. Fa inona aloha no tena nitadiavan'lah androany e? Eny e, dia misaotra an'lah koa aloha tompoko nivily taty amiko. Inona moa no tokony hisaorana amin'izany ra patron ko, za ange hatramin'izay efa tsy mba manadino anao izany mihitsy e. Geza letsy no hitako. Ka izay no teneniko anao hoe aty an, aty aminao aty izany no tsy maintsy lohalaharana nenaha, n'iza n'iza maniraka any ivelany any dia tsy maintsy ny aty aloha. Tena tiako ange ianao ra patron e, tena marina, raha sanatria ka ianao no tsy eo, Ngamba tonga dia ny saina amam-panahy anay tsy eo mihitsy. Elah ty letsy tena mahampiomehy mihitsy ra Benjamin isaky ny mandalo aty a. Tena marina ange zany ra patro e. Mahampiomehy. Fa hono alo ty. Ahoana ny tenin'i Ndretsa tamin'lah androany? Za nga mbola nandalo tany aminy tany mihitsy e. An? Ka zay nge no ilazako aminao hoe ny aty aminao aloha ny lohalarana e. Mazava ho azy zany fa mbola tsy tany aminy an. Mety mihitsy aloha izay hevitra ilazay ka. Sady amin'izay koa lah aloha farana tsara sao hiteniteny foana any. Fa miteniteny foana ahoana ra patron? Fa angaha misy resaka efa henonao tany? Misy sombintsombiny kely ihany aloha e. Zany io? Hum. Sady izao koa lesy e. An? Nampiditra mpiasa vaovao lery. Mpiasa mpanampy an'lah e. Loza ange zany ra patro e! Zany mpiasa vaovao zany. Loza ahoana ry ty a? Mba satrin'ny lahy ry mba misy mpanampy ko. Ohatry. No mifamadika amin'izany ary ny zavatra ety hiseho. Fa ahoana? Ka mitombina ange zany ny olona hanara-maso an'io afera ataonao io e. Sady izany olona izany zao mety be karokaroka sy mety be tsikilokilo etsy sy eroa. Hum, tena tsy mazava mihitsy ko. Fa misy inona any lty a? Tena misy zavatra tsy mazava any ra-patro a! Tena marina e! Ahoana letsy tonga de lazao fa le ty koa tsisy. Ka misy olona ange ao amle villa kelinao le ao ambony eo io Ohatry ny fijeriko azy aloha an, tena tsy milamina mihitsy, tena tsy milamina. Fa ahoana e? Le tiako letsy maninona raha tonga de hitsiana le resaka misafelika ato misafelika aroa a. Tonga de hitsiko a! Ka i azon-dRapatro, le olona ao ange ohatry ny mitsikilokilo, mijerijery ny zava-misy eraky ny manodidina sy tsy haiko tsy haiko mihitsy e! Tsy mazavazava, tena mino aho Rapatro fa mpamono olona io. An! Zany efa lazaiko anao zany ko! Satria ange Rapatro, hatramin'izay naha teo an'ireo olona ireo izay raha tadidinao tsara dia efa faty anankiroa izay ny hita e! Zao letsy ny teneniko an'lah a! Ahoana patron? Aza idiran'lah mihitsy resaka fiainan'olona. Fa angaha aloha ireo akaman-dRapatron e? Raha tsisy resaka akamakama izany letsy a! Fa aza manondrotondro olona fotsiny rehefa tsy fantatr'ialahy ny tena marina. Azon'lah ve izany e? Eny e! Ka za ange Rapatron tsy sanatria koa hoe manondrotondro fotsiny na hoe na hoe manendrikendrika e! Fa Mba ahiahy fotsiny ny ahy iny, sady mba tsy hahatompon-trano mino anao raha fa tonga any ko. Vela ty ve ty ry Benja de tena mafy loha mihitsy a! Efa impiry teneniko ialahy, aza miditra lalina ny amin'izany, sady tsy nahita koa ny mason'lahy. Tena voaray patro a! Fa hono hoa, mba mitombo amin'izay ve aloha ny karamako e? Fa tsy ampy angaha no nomeko an'lah hatramin'izay ka! Ilay izy ange patron tsy sanatria akory hoe tsy ampy e! Fa hainao ihany koa ilay fiainana amin'izao ko! Ahoana indray? Sady ny asa ve ra patron mitombo dia ny karama koa nge zany tokony mba hitombo koa ny vola raisina e! Hum. Eny e, eny Ramila a! Fa zao a! Tandremo ialahy sao bebe tantaran'iretsy a! Hum! Raha sendra manontanintany fotsiny moa izy amin'ny resaka mpiasa dia lazao hoe lasa nanenjika vehivavy ihany ve? Eny e, efa fantatro izay ra-patron, aza matahotra ianao. Fa izay ihany ve aloha ny hafatrao aminahy sa mbola misy e? Ah, zay e, zay e. Ka mitovy foana amiko rehefa hiala ianao e, na oviana na oviana dia miala aloha izany ny anaranao. Ah, fa hono hoa, Ie. mety tsara aminao ve izany asa ataonao izany aloha e? Le hoe mety indray aloha mbola tsy fantatro ka, satria le asa tena ho ataoko any mbola tsy tena haiko tsara. Ah! Dia mampahery anao izany ny tso-drano anao mihitsy ka. Tsisy azonay atao. Fa mba mandalondalova ihany rehefa malalaka e. Rehefa misy fotoana. Misaotra betsaka Madame Rasinoro a. Tsy maintsy mandalo aho ka. Tena tsy maintsy mandalo mihitsy. Sady ato aminareo anie misy olona mahafinaritra be anah zay e. Mahafiney ahy koa ianao ity ka. I Tsiky izany lazainao izany? Ah! Fa tena diso fanantenana aloha iny zanako iny izao rehefa tonga aty tsy mahita anao ato e. Tena tiany nge ianao io e! Izany ve? Fa mba omeo ny adiresiny marina Madame Rasoloro raha raha mety a! Ay, omeko numéro téléphone ny anao ka. Fa angaha kosa moa ianao ho any ny hoe manontany adiresy? Mieritreritra mihitsy ny ahako hoe tsy maintsy handeha ho any aho. Fa izany hoe mbola mijery fotoana kely izay mampalalaka anah fotsiny aho aloha. Fa ny numéro téléphone nefa anie efa nameny anah ihany e. Hay kosa moa izany. Fa ho atorotoroko anao ihany ny toerana misy azy raha ho any ianao ka. Ah, fahaliana angamba ny ankalan'iny raha mahita anao tonga any a! Fa ny mahagaga anah fotsiny hoe ianao miteny hoe vao hiditra hiasa nefa mieritreritra ny handeha ho any fa angaha moa malalaka be izany ilay asa ataonao? Ah, eo mihitsy isika izao. Raha ny fitenin'ilay olona nandray anah teo an, tena hoe asa tsy afaka ialana mihitsy ilay asa ho ataoko any. Sady izay hoe lavitra hono izay vao mahita toerana kely afaka hividianan-javatra. Hum, tena dezaka izany. Fa ny karama kosa angamba tsara. Aa, izy indray kosa aloha e, mihoatra lavitra noho ilay neritreretiko mihitsy ary. Hum, fa izany hoe tsy mampaninona mihitsy ilay izy ka. Izaho koa nefa mba mieritreritra Hoe tokantrano e. Hainao ihany dia aleoko dia izao dia manangona. Eh, mety izany ka. Fa dia izay e. Mampahery anao, mitsodrano anao tsara mihitsy. Fa rehefa malalaka dia mba mamangy fa izay moa ho aiza, izay eto foana. Dia mbola misaotra betsaka anao foana Madame Rasinoro a. Tena ohatran'ny reny mihitsy anie no nandraisako anao teto e. Ie. Ie. Ka zao fotsiny mbalo a! Rehefa hiala ihany ianao an, dia tiako raha mba ianao ihany no mampahafantatra anah an'izay olona nisolo ny asanao teo. Nareo manko mba efa mifankahalala sy mifanerasera ela teo foana hatramin'izay. Hum, ya. Efa misy olona mihitsy iny ao neritreretiko hoe hisolo an'ilay asako ao. Izay no mba hitako somary matimatotra ao mantsy. Fa izy kosa anefa ny ahy ilay miantoka 100% an'ilay olona aloha no somary manahirana ihany e. Hainao fa samy manana ny toetrany daholo mantsy ny olona io dia arak'izay. Humm. Aa fa fomba ny mametraka fitokisana aman'olona fa rehefa mivadika moa izy inona fa tsisy azonao atao fa dia isaorana aminao izany. Ya, zay angamba ny Madame Rasinoro a. Tsy maintsy miteny mialoha aminao ihany aho rehefa tena hoe handeha e. Ie. Matoky anao aho ka. Ianao nge ry Mbalo tsy mba nieritreretiko ohatran'ny mpiasa izany fa dia tena ohatran'ny zanako naterako mihitsy e. Mino aho zany fa mba haverin-dRapatron kosa ny frais-ko a! Ary le ty kosa lesy de fetsy loatra a! Tsy hoe fetsy ange Rapatron fa Fa ahoana? Efa hitan-dRapatron moa za le niseho télé iny. Maninona tsara ry ty e? Za ange Rapatron niseho télé fa za fetsy a! Lazain'ny olona fa za daholo ange no nahatratra an'le mpangalatra sy le namono olona iny. Le bandy anankiray namono olona farany teo iny ary raha tadidin-dRapatron efa nigadra iny. Tsy tsy mahafantatra an'izany aho e! Fa maninona ialahy ty no maimay nisy télé e? Ho valian'ny olona faty amin'izany lahy? An? Tena marina ve zany ra-patron? Hein, ka raha hitan'ny naman'ny lahy amin'ireny ialahy dia ahoana ka? Hein? Tsy tonga dia fitaininy amin'lahy? Ra-patron, aza manao izay mampatahotra rangahy ianao marina. Oadray! Ialahy ry ty mba miseho manan-tsaina ihany fa zany ve dia tsy takatr'ialahy? Any amin'ireny télé télé ireny, ireny no jerevan'ny olon-dratsy izay tiany petahana. Zany ve? Aa, zao fotsiny letsy a! Tsy mila an'lah manao an'izany miseho miseho télé zany tsony ahako. Zao hisy hanafika amin'izany ny orinasako. Tena marina ihany nge zany tenin'i patron zany raha dinihina e! Marina mihitsy ny ahy ka! Fa za hoa rapata tato ato zay a, ohatry ny misy zavatra manamana korontana tsy fantapantatro zany ao ambadika ao dia ohatry ny azoazoko sary an-tsaina hoe misy bandy tsy haiko hoe misavasava inona sa inona, fa ilay izy aloha mbola tsy hitan'ny masoko a. Ahoana tsara ve ity ry Benja? Azoko tsindrimandry aho fa ohatry ny misy bandy manakorontana sy misavasava izany ao amin'ny efitra ambadika ao. Tena marina. Ary tena manao atsirambina ny toeram-piasako mihitsy anie ry lahy zany e! Vola amina million million anie ry ty no mipetraka ao amin'io trano io e! Eritreretin'lah ve zany e? Eny e, ka zany mihitsy nge ra-patron maha tsy tafandrimandry ahy mihitsy e! Tsy haiko intsony zany izay miditra ao na mbola le gardien na efa olona hafa mihitsy ary ko. Fa nga efa niditra tao ny garde? Aa. Ay. Ka zay ange hoa ra-patron mahatonga mankaty aminao io mba mitalaho hoe mba omeo basy ahy. Fa raha omenao basy ahy an, sahako miditra ao amin'io, jereko izay tena marina ao. Fa nga lah tsy sahy miditra ao e? Fa le ty ve le lely tsy le lehilahy sa vehivavy e? Fa inona ny asa nampanaoviko an'lah? Ka ny asa nampanaovinao ange ra-patron hatramin'izay vitako ihany sady efa mazava iny, mitsikilo amin'ny manodidina dia manara-maso an'ireo mpiasa ireo dia miambina ny fanananao rehetra sy le saosy ao. Inona? Ka izao ange ny indro kely ra-patron e! Ny hafatry ny mpandrafitra ity, na mamy kosa areo aloha ny amalona a! Lela tsy fanao jono. Ssy! Na indro kely letsy na indro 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 inona koa, indro be a! Rehefa mifanekena dia mifanekena a! Na izany kosa ara ra-patron, zavatra efa hihatra aman'aina aloha tsy hiditra amin'izany kosa e! Mba miresaka hafa dia manaiky. Raha sanatria ka vao mitsidika ny lohanao nga ianao malamy mihoatry ny bala ray, apoaka-dralahy io ho aiza? Tch! Za ange ra-patron mba misaina ihany na dia izany aza fa dia aza atao an'io ah! Tsy problemako letsy zany a! Matoa misy olona tafiditra ao an de noela na koa hoe asa nisy olona niresahan'lah mahafantatra ny secret an'io trano io. Ra-patron a! Tena mba marina fo mba e! Tsy nitantarany amin'iza na amin'iza izany aho. Sanatria ve dia izaho indray ny hamandrika ny tenako eo, dia hila raharaha ohatry ny Rainizafilemena? Tsy mba nanao an'izany aho. Fa ny an'ahy tsotra fotsiny patron raha mety ianao an! Omeo basy aho afahako miditra ao amin'io trano io. Fa raha tafiditra ao an iza n'iza kosa aloha manankorontana ao an! Tonga dia apoakako. Na lalitra raha manelingelina ao tonga dia vonoiko avy hatrany. Fa lalitra sa mpamono olona ilay tsindrimandrin'lah? Ohatran'ny tena tsy atokisako intsony ialahy ity a! Hum! Tandremo a! Fitaiko ialahy! Ka le ao ange patro tsy hay intsony na olona mpamono lalitra no misavasava ao na ny lalitra mpamono olona. Zay no mahatonga miteny anao omeo basy fotsiny aho dia vita raha mety ianao. Reto a, ny antontan-taratasy rehetra momba ny fametraham-pialanao. Dia ity koa ny attestation fankasitrahana tamin'ny asa tsara izay nataonao tato aminay. Tena sarotra be dia be mihitsy aho madama, marina e! Tena manohana mihitsy ny foko ny zavatra ataonao. Tena sitraka eto matory marina e! Tsisy manohana anao loatra izany ka. Ny zavatra tokony hataon'ny mpampiasa rehetra ihany ange io nataoko taminao io e. Aa! Vitsy ny mpampiasa manome fankasitrahana ny mpiasa ohatran'izao ataonao izao Madame Rasinoro a! Marina e! Ny sasany ara tena mahavita manozona mihitsy. Iza koa dia hanozona ko raha tsy inona ko. Olona nahavita soa taminao kosa ve dia hozonina? Tena marina izany teneniko anao izany ka! Tena misy mpampiasa tena manao ohatr'izany mihitsy. Amin'izay mantsy a, rehefa sendra tsy mahita asa any dia miverina ao aminazy ihany. Fa tena misaotra betsaka indrindra. Ny taratasy ohatran'izao anefany an, tena hoe ilaina mihitsy ny taratasy ohatran'izao any amin'ilay toerana izay iasana vaovao an. Ka izay mihitsy no antony anomezana anao an'io. Ny tena mbola mamerina ny fisaorana aho Madame Rasinoro a. Marina e. Tsisy isaorana fa dia mirary soa anao. Dia mba mangimangia. Izay eto ihany e. Tena tsy maintsy ho avy aho hamangivangy anareo ka. Indrindra moa fa raha vao fantatro hoe aty tsika. Tsara kosa izany ko. Fa hono hoa, efa azonao daholo moa izany ny zonao rehetra hatramin'izay e? Ein, hatramin'ny karamako tamin'ity volana ity ary efa azoko. Fa izy iny angamba mbola nampianao prime Madame Rasoloro e! Fankasitrahana daholo re izany e! Tiarandretsa! Rabenz, mandroso fa aza lozana manaraka ny fotsiny eo am-baravarana eo e! Petrapetraha. Misaotra betsaka. Fa hono ange Randretsa, ianao irery ve aloha no ato sa misy olon-kafa? Ohatray, azafady, manao ahoana ianao? Hum, manao ahoana? Inona ny vaovao hitan'i se? Ka misy indrindra. Tena zava-dehibe no alehako aty amin'ny biraonao ohatran'io matoa manontany hoe sao dia mbola misy olon-kafa aloha ankoatra antsika sy ianao ato? Fa misy inona e? Za irery ny ato. Iarandretsy, tena mba ampio aho rangahy, ampio aho marina e! Fa ampiana amin'inona ianao ity e? Tsy azoko. Tsy izany mantsy ange Ingahy fa nisy olona tafiditra tao an-tranoko e! Sady tena grave be. Nisy olona tafiditra dia inona no maha grave an'izany? Tena tsy azonao marina. Ka mpangalatra ange no tafiditra tao an-tranoko Ingahy e! Za no efa mailomailo ihany fa mbola tratran-dry zalahy. Izay no nahatonga niteny tamin'i Patro be hoe mba hividiano basy aho fa mbola tsy nahazo ihany. Dia efa fantatr'i Patro izany? Ie, efa niteny taminy aho. Izay ange no mahavoa anao Rabenz e. Nandalo tany amin'i Ratsarazaka ianao nilaza an'izany zavatra izany. Tamin'ny nahatongavanao teo. Nefa fady ianao no mba hiditra ato anatin'ny biraoko mba hampahafantatra an'izany zavatra izany. Mahagaga. Ka tamin'ny andron'ny nampanantsoinao anà taty iny mihitsy ange nitrangan'izany zavatra izany tompoko ô. Aza ahilika aty amiko ny rihatra Rabenja. Ianao no manao tandrevaka amin'ny asanao any ko za nanilihanao azy. Tena tsy nanao tandrevaka mihitsy aho. Tena marina izany e. Lasan-dry zalahy tao ny vola tao amin'ny efitranoko tao. Hum. Ny vola karama mpiasa? Le tao amin'ilay coffre kely iny no lasan-dry zalahy fa tsy hoe ny karama rehetra ange. Loza! Hum. Zava-doza ange izany lazainao izany e! Notsiditsidianay hoa ny ahy dia izay ihany. Mba mamangivangy. Tena misaotra Madame Rasinoro a. Fa tena ho avy mihitsy aho. Nareo indray ary angamba no leo. Aa, izay tsy leo izany. Zaranay aza ange mba misy mamangy e. Fa efa hain'i Tsiky moa hoe niala ianao izao? Hum. Nisy resaka ihany nataonay kely tambonin'andro fa rehefa tena hoe za hiala zao a, mbola tsy fantany. Sady za koa ary anie mbola mieritreritra hoe andeha kely hamangy kely anazy any angamba aloha e. Hum, fa oviana ianao no miditra miasa? Amin'ny latsinainy. Hay, inona moa androany? Any indray. Mbola mba manam-potoana kely kosa ianao izany ko. Fa saingy le andro lany amin'ny voyage a, betsaka noho le andro mba hihaonanareo. Tena tsy hifankafoy nareo ka. Eny e. Ka ny tiana ange hono Madame Rasinoro tsy mahalavo tany e. Mahafinaritra anie iny zanakao iny e. Marina e. Hay moa tena efa mpifankatia tokoa nareo. Ary kala ange tsy mba miteny an'izany amiko mihitsy e. Aa ka. Mbola tsy nisy tena hoe resaka fitiavana aloha ny taminay hatramin'izay e. Fa izao angamba vao mety. Za nefany a, mijery anareo tena ohatran'ireny efa mpifankatia be ireny mihitsy. Ary za aza hatramin'izay a, tena miandry mihitsy hoe oviana ary mba angatahan'iny aty amiko an'io zanako io. Eny e, raha sitrapon'Andriamanitra ange tsy maintsy ho tanteraka izany e. Sady miankina aminazy ihany koa io e, fa tsy dia hoe miankina aminà irery. Fa dia eo tsika mahita anazy. Eny ary. Aza dia miakatra be sy misendoatra ohatr'izany ianao patron a. Tena na mahazo ahy koa aza ange mba voa mafy aho io e. Tena marina e. Tena ifonako aminao. Mba ampio aho aho. Mba mangataka fanampiana aminao aho. Dia inona ny azoko anampiana anao amin'izany? Hoe izany ny hanolo ny zavatra tandrevaka ataonao rehetrarehetra any amin'ny orinasanao any? Hum. Tsy manam-bola hanoloana an'izany aho Ra-Benjamin a! Fona aminao aho aloha. Ianao no nanao ny tandrevaka dia anjaranao mizaka ny vokany. Ka tsy le vola rehetra ange hoa ny lasany e! Fa tao amin'le coffre kely fangalana an'le avance an'ny mpiasa rehefa mily ireny ry zareo. Ary fa maninona moa izany no tsy naloanareo ny karaman'ny mpiasa rehetrarehetra e? Fa notehirizina fotsiny tao. Zao very ny vola! Eny e! Ka tsy le izy iray manontolo ange no lasany e! Fa ny kelikely ihany, le tao amin'le efitra ambadika kely. Inona? Izany lazaiko anao izany hoa fa patron a, mifona rangahy, aty aminao sisa mba ny hitako fa azo itarainana, aty mba hevitra hitako mety patron a. Hum. Fa maninona moa izany tsy tany amin'ny Ratsarazaka se no nanao arrangement fa aty amiko ka. K'efa hainao ihany ange izany ingahy Tsarazaka izany e! Fa raha izay olona matim-bola izany, olona madity velona ohatry ny inona, izany ary raha manome indray mandeha kely anao anatin'ny taona iray ianao hira irainy foana. Ka vola aloha dia izay tiany anaovana azy e! Izy no niary an'io. Zaranse aza mba nomeny. Eny e, izany aloha dia marina e! Fa na izany ary, mba vonjeo aloha ihany. Mba vonjeo aho patron aza avela ohatran'izao a. Hum. Ny zavtra tsy azoko andeferana kosa aloha ry se dia ny fanodikodinanareo ny karama mpiasa. Tena mifona aho. Tsy mety amin'ny saiko sy ny eritreritrako izany zavatra izany. Sanatria ve dia izay samy majinika indray no mbola hifanao an'izany ihany. Tena tsy nanodikodina an'izany aho. Tena marina e. Miniana aminao aho. Ainse ery ny manantona ahy rehefa misy zavatra manjo anse. Fa raha ze hanaraka izay baikoko, fady amse io zany. Tena ifonana e. Ny tena marina ange na hanaraka ny baikonao aza matahotra ihany e. Hainao ihany manko ny toetran'i Patro be. Tena matahotra azy mafy aho. Hum. Raha asain'olona mihinana maloto zany se dia hinana, asian'ny olona mamono olona dia hamono. Mba mahaiza ry se manavaka ny zavatra tsara amin'ny zavatra ratsy a! Eny e. Haiko ange izany e. Fa raha izany hoe hihina maloto sy handeha hamono olona izany kosa aloha an, mbola zavatra sarotra izany. Tsy hanao an'izany velively aho. Patron a, alao ny lasa homba ny lasa fa mba no avy indray no banjintsika raha mety ianao. Misy zavatra azoko ifanarahana amin'i Siany raha. Raha vonona ny hanaraka ny baikoko se. Lazao. Vonona dia tena vonona fa lazao. Raha sanatria ka tsy hahafaty ahy ilay izy dia ataoko. Voalohany indrindra ary aloha. Eny tompoko. Manaiky ary ve se fa hilaza ny secret-n'i Ratsarazaka amiko iray manontolo? An? Secret an'olona ve dia ndeha ho lazaina? Aa, tsy sahy an'izany kosa aloha e! Sady manjary tsy atokisan'ny olona intsony aho raha ohatra ka izany no misy. Tsy hanao an'izany aho. Ka raha avela ange izany ny lasa homba ny lasa dia aleo mba ny ankehitriny indray no lazaina e! Zay! Raha manaiky an'izay se dia vonona aho ny hifanaraka amin'i se. Raha izay angaha dia mba azoko efiana. Aleo fa hiezaka mafy ainga Randretsa. Hiezaka aho fa aza matahotra ianao. Olty mbalo a! Mbalo a! Olty, mifohaza lesy elah haingana a! Inona indray le lahy? Aa! Mifohaza elah lesy sao misy mikorontana indray ao amin'ny efitra ambadika ao a! Misy manakorontana hoa ao fa haingana elah misy mitsikarokaroka ao. Inona fitaovam-piadiana misy ao ary? Nga le tsy misy afa-tsy le maso lavitra be iny ao a! Lety e! Inona lesy ny ilana maso lavitra amin'izany a! Mbola hizesta indray koa lety! Tsy mizesta lesy e! Mba hijerena ny manodidina sao dia misy miafokafona any. Andao letsy haingana lahy a! An! Ataoko inona? Andao! Andao! Sy aa! Ty lesy dia andao ialahy ka! Andao letsy a! Kay! Mihetsika indray ity ny aretin-damosiko fa ndany Hanomboka indray letsy! Tena marina! Ndao ary dia manaraka ialahy, manaraka ialahy aty aoriana! Tonga dia mandeha lahy! Andao letsy a! Tazan-dà ve? Haingana letsy mbalo a! Haingana. Ao! Ao! Tena sera lava ao a! Ohatra! Olona mihitsy ny heno lahy fa sao dia mba voalavo kosa letsy a! Aa! Na olon-dratsy a! Na voalavon-dratsy ny fandano. Haingana lahy! Etsy ary ialahy mipetraka. Andraso eo aho. Andraso eo aho. Haingana lahy. Fa inona koa indray ity ataon'lahy? Aa! Efa mieritreritra ny hamelezana azy aho letsy e. Eo ialahy milaza marary valahana. Ary andao ary araho rehefa avy mieritreritra an'izany ihany ialahy. Andao letsy a! Izay miporitsaka eo tonga dia amboariko. Ny ahy amboariko miaraka amin'ny aretim-balahana. Andao, andao, miaraka tsika lahy. Fa nga aloha tsy resin'lah irery e? Miaraka amiko ialahy dia resintsika an'io. Somary ampidinintsika kely tohizana io zavatra io e, alana ireo biriky ireo a. Vao maheno an'io izy dia tonga dia tokony lasa mitsoaka. Tonga dia arahan'lah. Vao miporitsaka tonga dia dorainako. Oadray, andao ary, andao. Mbalo a, moramora ihany lah a. Andao letsy a. Dia mbô gaga amin'lah mamolavo ty koa. Inona ny idiran'lah amin'izany e? Tatitra izao no tokony hataon'lah. Nanahoana ny mission nataon'lah? Dia aiza ny saosy? Saosy inona? Fa efa tsy malala vola intsony nga lah amin'izao? Za ary saiky matiko saosy inona ny takitakin'lah aty amin'lah aty. Ohatray le ty. Saiky maty ialahy ka maninona no tsy maratra na ny kely ary. Fa ankekery moky io amin'lah. Kely fotsiny tsy nahafaty anah tany. Tsy miditra intsony aho rehefa afera maizina lah ka. Tena bandy tsisy ilaivana azy mihitsy le ty. Rabaiza dia mavoa an'lah. Ty tetao an'lah ty a. Kotrana lty zany e. Mbola be ny azo an'lah dia zao alah dia efa mila mikotrana. Sady mbola misy fanorohana indray zany raha jerena e. Dia ahoana ao mba valio kely jerena raha tena bandy ialahy. Sao dia mba tsy rariny intsony lesy e. Tadidio fa tsy hiforiporitra amin'lah ohatr'izao foana aho an. Misy farany ny fandeferako. Ka ahoana ary? Tsy haray asa amiko intsony izany e? Ary calme aloha ialahy. Le fika natoron'lah mihitsy no tena fôpla be. Maninona? Aiza ve lesy k'isaky ny hangalatra dia za foana ny plan omen'lah anah. Kobony ny niafarany. Fa ahoana zany tena fikan'i Rabainza no nahafantarany an'lah? Ka le izy koa ady maizina. De tsy hitako ny zavatra tena nitranga teo fa ny tena marina an, ohatran'ny lasa en forme be zany le Rabenjamin. Tena manao resaka adala le ty. Io aloha ny hanina hohanina fa tsy mipitrapitra fotsiny eo. Tena tsy miaina any amin'ny lambo zany kely ty za e. Lasa lava be le ry. Sao dia heverin'lah fa mamo ary e! Dia anaovan'lah resaka adala eo. Na mino lah na tsy mino. Na le Rabenjamin mihitsy no lasa en forme an. Na bandy hafa mihitsy nifanandrana taminah tao. Dia manao miracle zany le dalako. Ao anatin'ny iray volana izy zany dia efa mihalava. Fa ny hoe bandy hafa tsy possible mihitsy zany. Rabainza teneniko tsara an'lah fa tsy mahazo mihetsika ao amin'io toerana io. Colonie an-dRabainina anie lty ireny e. Rabainina. Zany hoe any dadalisany any zany le toby? Voilà! Hain'lah tsara mihitsy. Dia za le James zanaky ny deba. Dia ahoana moa izany ny fomba tsy nitenenany an'ialahy hoe misy vola very tao? Tandrema ihany lahy ry James a! Inona no hitandremako amin'izany? Ka mety nefa kobony io sery io. Izy fotsiny tsy te hiteny an'ilahy. Miandry fotoana fotsiny izy dia voafingana ialahy. Tsy fantany lesy izany e. Teneniko tsara an'lah a, fa zao bandy zao rehefa eo alohan'i Rabainina, bandy hendry be sady mivavaka. Zaza pressa Allah. Zao fotsiny teneniko an'lah a. Ndany lah miverina mankany Androrona. Dia verifier-lah daholo ny zavatra teneniko rehetrarehetra an'lah teo. Dia après an'izay mety eo raha ohatra hoe mety mbola hiary-asa amin'lah ihany aho. Fa raha tsy izany an. Maninona? Tsy hamono tena ho any intsony aho. Fitao irery ihany ny alana mitadiava bandy hafa. Aiza ary le olona anjaina e? Nanao ahoana izy tao nilamina? Aiza, nilamina tsara sefa. Izany a, tsara kosa izany ko. Tena nilamina ka. Ie. Koa, ady masaka tsara daholo kosa izany vatontsika izany. Ao tsara mihitsy io. Opalala. Oadray le ty efa ahoana ty ty vato tsy ampy ty? Fa tsy ampy ahoana ndray sefa? Efa nilanjaina eto any eo fa normal tsara ko tsy ampy tsy ampy tsy ampy ahoana e? Zao normal aminah an? Sao dia efa hafa trop loatra ity zavatra ataonao ity ry sefa? Isaky ny mitondra vato eto ve se dia tsy ampy foana? Oadray le ty efa za ndray zany lazain'lah mangalatra? Sa ny zanako no mandainga? Tsy miteny anao mihitsy aho hoe mangalatra fa tena efa mikaikaika daholo ny mpiasa ato amin'io zavatra ataonareo ity. Mpiasa rehetra moa no mikaikaika ko ialahy irery no tonga aty amiko aty no mivovoa an! Zao no ataoko anao Sefa, hisy farany izao zavatra ataonao izao fa manaova ihany ny marina. F'izaho indray izany mba miseho ananary sy kafakafa rainilahy an! Za tsy manao ny marina aminah, tonga dia lasa ialahy mandeha any a. Zao ihany no ataoko anao sefo a. Tsy hiady aminao nalehako aty. Fa zay ihany no tsoriko aminao hoe manaova ianao ny marina. Oadray le ty. F'ialahy ve tena hila ady amiko mihitsy e? A? Ho amboariko ialahy a! Tsy hiady aminao aho ny antaiko aty. Fa zao a! Hamoaka ampahibemaso ny zavatra tsy rariny ataonao aho. F'inona ny zavatra ataoko avoakan'lah ampahibemaso nga tsy vitan'lah ampahibemaso hoe mandanja vato normal eto? A? Fanaovanao tsinontsinona ny mpiasa retraretra eto. Lasa ialahy na manao tsinontsinona na manao ninininona. Lasa ialahy mandeha any. Oadray le ty ndana le tsy mandeha any e. Inona indray zao tabataba zao Rabenja? Shh! Reny le tsy ohatry ny efa zatra ny tambatambazana le taloha angambany de zatra lalan'ny ririnina ko aty amiko aty no ohatry ny tsy milamina. Mba lehilahy lehibe anie lesy izy iny, rainalina iny e. Mety mba hoe hitady alefany any amin'ny vady aman-janany ohatra le vola na tsy haiko izay mba mety misy ilany vola any e. Na lehilahy lehibe lesy zay nga amin'lah lehilahy ndeha kely. Ary tsolotro tsara amin'lah fa ny vola alainy indray anie ity ka hisotroany toaka fotsiny. Eny e, iny indray volana izy anaovana azy tsy rarahako. Fa le miverina avy any izy manao tadidin'ny mamo lava dia lazainy mbola tsy nahazo vola izy. Hum. Inona ny hoe hoentina any vady aman-janany amin'izany? Ty tsy maintsy soratako ato ko tsy ampy ny an'lako. Na zany ara lesy efa mafy loatra kosa ny itondran'lah an'le mpiasa zany raha izany Rapenza a! Marina e! Mba asiana ambiance kely ihany lesy aty am-piasana a! Eto tsoriko amin'lah fa mila olona misy mokon-dohany, raha tsy izany ho entin'ireo mpiasa ireo amin'ny sangany lah! Ary raha ambiance tediavin'lah zany indray an! Ol-ty ry mbalo! Hiasa no alehan'lah aty nge fa tsy hoe ndeha hitady ambiance e! Variana amin'ny ambiance lah, ambiance, ambiance, dia avy eo an, hatramin'ny valera be an'olona ity, ho apoakan-dry lerony dia ho aiza ny alehan'lah? Mbola misy ambiance? Eny ary ka, fa mba gaga ihany fotsiny aho ka. Inona ny hahagaga an'lah amin'izany e? Averiko tsara amin'lah fa izay no mahatonga ny patron anankiroa be izao mahatoky an-dRabenz hein! Raha tsara zaka izany vao vao mahita antsika dia efa hein! Rabenz a! Rabenz a! Tsia! Ty anankiray ty indray mody mopera be ry ingahy-randretsy izany fa hein! Aza matoky an'i se ah ry Rabenz anie an! Tsia! Misy mokondoha eto, mila mokondoha fa raha tsy izany Ataon'ireo mpiasa ireo maratra elah. Eny hoa e. Alefaso ary. Ary aleo aloha azonina ihany ity na ampy na tsy ampy. Tsy maintsy fenoiny kosa ity aloha e. Ialahy Lembalo. Ie tompoko, manao ahoana ianao? Bandy malaza. Tsy azoko. Tsy ampy ity tsy azon'ilay. Bandy malaza. Ohatr'ireny olona malaza rehetrarehetra ireny. Tena tsy mazava amiko mihitsy ny tianao hatongavana. Mbola hazava amin'lah zany e. Fa ndana aloha angalao vera. Kaopy no misy ao a. Ndana lesy fa tsy maninona izany. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana Tsy maintsy sedraina fa Mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina Tsy azo ialana fa Mila mijoro, mila miaritra ianao Onja mahery ny fiainana Tsy maintsy sedraina fa Mila mahery. Manatrika anao.